manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy. Manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo. Fampianarana baiboly iray manontolo Genesis ka hatramin'ny Apokalypsy. Ianarana ny famakafakana ny tenin'Andriamanitra, ny hevitra lehibe izay avoakan'ireo faminaniana ao anatin'ny soratra masina, amalinan'ny fanontaniana ihany koa izay mety tsy mazava ho amintsika kristianina maro isan-karazany, izay arahinao eto amin'ity fahitalavitra ity isaky ny ora mahazatra tahaka an'izao, maraina, ny atoandro ary ny alina. Manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo, fandarana manokana izay tontosaina sy atolotry ny pasteur Randriamalala Hertina Davidson sy ny pasteur Tovinarivo Tremarivony. Manasa antsika rehetra tompoko. Anomesainanao sy ampianatranao zay lalakalehanao aho, hitsindranao masoko ka hanolotsainanao aho. Miarabantsika manakavy ary manonona fiadanan'i Jesosy amintsika tsiraray avy zay manaraka ity fantarana ity. Ary izany soratra ao anatin'ny Salamo 4:30 zany no irarinay mba ho tanteraka aminao tsisy latsaka na iray azy. Ny tenako manokana pasteur André Alvarez dia faly manokana amin'ireny fijoroana vavolombelona izay alefanareo na amin'ny alalan'ny SMS na amin'ny message na amin'ny alalan'ny seratsera maro samihafa zany na hita toerana na napitan-dranomasina izay mijoro vavolombelona ny amin'ny fanasitranana, ny amin'ny fanafana, ny amin'ny fivoahampiainana amin'ny alalany zao fandarana zao. Tena faly dia faly tokoa satria hita hoe miampita any amintsika mianakavy zany ny herin'Andriamanitra izay miampita amin'ny alalan'izao fandarana zao. Mitoizatrany manaraka an'ity fandarana ity. Miarabanao pasteur Tofo. Ya, miarabanao pasteur Alvarez. Josoa toko faefatra ny avakitsika androany hatramin'ny Josoa toko 5:1. Mila an'izay dia andao hivavaka tsika amin'izao fotoana izao. Ary te hivavaka manokana tsy mireraka izay ary tsy sasatra mivavaka manokana. Mety hoe anatina olana ianao na tsy fahasalamana ianao na ny zanakao hivavaka tsika amin'izao fotoana izao. Mety manana olana ihany koa ngamba ianao ny amin'ny zanakao hoe tsy mahay fianarana mihitsy zanakao hoe farany foana na tsy mahazo moena mihitsy nefa dia efa mafy dia mafy ny dressage anaovanao azy atantrano ato ohatran'ny hoe tsy mety mahay izany. Hivavaka tsika amin'izao fotoana izao ary manana finoana fa hiampita amin'ny alalan'izao vavaka izao ny herin'Andriamanitra dia ho tonga aty amin'ny zanakao ity ary hivavaka tsika amin'izao fotoana izao. Raha eo miray saina amin'ireto rahalahy sy anabavy reto amin'izao fotoana izao mangataka aminao araka ny teninao milaza manao hoe mangataty omena ianareo, mandondona dia ovaina ianareo, mitadiava dia hita ianareo. Andriamanitra va tsy amerary ny olombo fidiny ka tsy amezany fanahy masina izay mangataka amin'ny andro manalina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo alaka ny fahefana izay omeny tompo ana nadidiko ny asana devoly amin'ity tokantrano ity. Miala amin'ny anaran'i Jesosy na aretiny zany, aretinao anatin'ny kibo ao, na ao anatin'ny tsinay, na ao anatin'ny fo, na ao anatin'ny fitaovam-pisefona, na ao amin'ny orona, na amin'ny maso, na amin'ny sofina, na amin'ny loho, amin'ny anaran'i Jesosy na izy zany aretina mba zao rahalahy sy anabavy zao. Miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ity zazy ity ihany koa ny aretina amin'ny anaran'i Jesosy. Miala amin'ity zanaka ity rahalahy ity na zanaka ity anabavy ity any amin'ny sainy ihany ny asana devoly fa namosarina mba tonga azy tsy mahay nampianarana any miala amin'ny anaran'i Jesosy zany asana devoly zany amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy. Afaka ianao amin'ny anaran'i Jesosy, miantso ny fanafana, miantso ny fanasitranana ho tonga aminao, ho tonga amin'ny zanakao amin'izao fotoana izao. Tahin'Andriamanitra manokana ianao, tahina ny zanakao amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra Jesosy, amen. Jesosy hoe manaraka izany koa dia mbola mivavaka ihany izahay amin'ity fianarana izay ataona eto androany ity mangataka ny fitarihan'ny fanahy masina amin'ny fahazavan-tsaina, tolotsaina, fahendrena ary tonga fijoroana vavolombelona amin'ny sehatra rehetra amin'ny fiainanay ny fitahiana izay niteneninao manao hoe zaho avy hanana ny fiainana ary hanana be lehibe. Tahio manokana izao fianarana ataona izao misaotra tompo voninahitra dia honao rerena. Alleluia, amen. Inary pasteur lasa aritsika Josoa toko faefatra hatrany amin'ny Josoa toko 5:1 no vakitsika amin'izao fotoana izao. Ary rehefa tafita ny Jordana avokoa ny olona rehetra, Jehovah dia niteny tamin'ny Josoa hoe mangalahy lehilahy 12 amin'ny olona dia iray avy isam-pirenena ka mandidia azy hoe maka vato 12 eo afovoan'ny Jordana eo amin'ilay nijoroan'ny tongotry ny mpisorona dia ento miaraka aminareo ka velao eo amin'izay andrinareo ny alina. Dia natsony Josoa ny lehilahy 12 izay nofidiny tamin'ny zanak'Israely dia iray avy isam-pirenena ary hoy izy taminy
mandeha any eo alohan'ny fiaran'i Jehovahandriamanitra reo eo voan'ny Jordana ka samy manainga vato ray avy menatsorony ianareo rehetra araky nisan'ny firenena zanak'Israely mba ho famantarana eo aminareo zany raha manontany zanakareo amin'ny andro avy manao hoe inona no ataonareo ho anton'ireo vato ireo dia ho lazainareo aminy hoe tapaka ny rano Jordana teo alohan'ny fiara amin'ny faneken'i Jehova fa raha nitany Jordana amin'ny fiara dia tapaka ny rano ary ireo vato ireo dia ho fahatsiarovana mandrakizay ho an'ny zanak'Israely dia nanao izany ny zanak'Israely araky ny nandidiny Josoa ka naka vato 12 teo afovoan'ny Jordana araky izay nolazain'i Jehova tamin'i Josoa araky nisan'ny fireneny zanak'Israely ka netiny nita miaraka taminy ho eo amin'izay nitobiny ka napetrany teo ary vato 12 no natsangany Josoa teo Jordana teo amin'ilay nijoron'ny tongotry ny mpisorona izay nitondra ny fiara amin'ny fanekena ary mbola ao ihany reny mandraka androany fa mpisorona izay nitondra ny fiara nijanona teo afovoan'ny Jordana mandra-pavitany zavatra rehetra izay nandidiny Jehova ny Josoa ho lazaina amin'ny olona araky izay rehetra nandidiny Mosesy any Josoa dia nitafaingana ny olona ary rehefa tafita avokoa ny olona rehetra dia nita koa ny fiaran'i Jehova sy ireo mpisorona teo alohan'ny olona ary ny taranaka Robena sy ny taranaka Gad ary ny atsasaky ny firenena Manase dia samy efa voahomana iady ka nita teo alohan'ny zanak'Israely koa araka izay efa nolazain'i Mosesy taminy tokony ho lehilahy efatralina efa voahomana iady no nita teo anatrehan'i Jehova hanafika eo amin'ny tany ay any Jeriko tamin'izany androizany no nanandratan'i Jehova ny Josoa teo mason'ny Israely rehetra ka dia natahotra azy ny olona tahaka nefa natahorany amin'ny Mosesy tamin'ny andro rehetra ny ainany ary Jehova niteny tamin'ny Josoa ka nanao hoe mandidia mpisorona izay mitondra ny fiaran'ny vavolombelona hiakatra hiala eo Jordana dia nandidy mpisorona Josoa ka nanao hoe mikara hiala eo Jordana ianareo ary rehefa niakatra niala teo afovoan'ny Jordana ka nanainga ny faladiana eo amin'ny tanety ireo mpisorona izay nitondra ny fiaran'ny faneken'i Jehova ireo dia avy indray ny rano Jordana ndraika amin'ny fitoerany ka niotra ny morony rehetra tahaka ny teo aloha ihany ary ny olona niakatra niala teo Jordana tamin'ny andro 10 tamin'ny volana voalohany ka nitoby tany Gilgala teo amin'ny sisy tany atsinanan'i Jeriko ary ireny vaty 12 nalaina teny Jordana ireny dia natsangany Josoa tany Gilgala dia niteny tamin'ny zanak'Israely izy ka nanao hoe raha manontany ny rainy zany taranaka-reo any amin'ny andro avy hoe inona no anton'ireo vato ireo dia ambaranareo aminy hoe tamin'ny tany maina no ny tany Israely ity Jordana ity fa nataon'i Jehovahandriamanitra reo maina ny falehan'ny rano Jordana teo alohanareo mandrapitanareo dia tahaka ny nataon'i Jehovahandriamanitra reo tamin'ny ranomasina mena izay nataon'ny maina teo alohantsika mandrapitatsika mba ho fantatry ny firenena rehetra ambonin'ny tany fa mahery ny tanan'i Jehova ary mba atahorany an'i Jehovahandriamanitra reo mandrakizay ary ny mpanjaka rehetra amin'ny amorita tany andafy andrefany Jordana sy ny mpanjaka rehetra tamin'ny Kananita any amoron'ny ranomasina rehefa nandre nanamainan'i Jehova ny rano Jordana teo alohan'ny zanak'Israely mandrapitana dia ketraka ny fony ka verevitra izy no ny tahony ny zanak'Israely pasteur ny zavatra tsara marina moa zany pasteur Alvarez dia ny fiarahana miaraka amin'ny tompo dia tsara foana mampafantatra hoe misy dingany fitombona izy io raha ohatra le olona zany ka tsy mitombo na tsy mandroso dia mazava ho azy fa na in'olona iny tenentsika hoe miemotra na miena eo amin'ilay hafanam-po amin'ny fanompona an'Andriamanitra ary izay foana no tsara amantarana ny hoe aiza ho aiza ny toerana misy ahy amin'izao fotoana izao aiza ho aiza ny toerana misy anao amin'izao fotoana izao mandroso ve anao sa miemotra raha vao miresaka tsika eto zao ohatra hoe ny tantaran'ny Josoa sy ny zanak'Israely dia ny zavatra tsara mariana tsara eto zany pasteur Alvarez fa ireo olona izay efa tsy any amin'ny tany Egipta intsony efa tsy mipetraka any amin'ilay tany mpanandevozana intsony no resaka eto fa ny resaka eto zany dia hoe raha ohatra hoe ataontsika amin'izao vaninandro enatsika zao dia miresaka ny tantaran'ny mpino izy eto
ny olona zay efa novonjen'andriamanitra miala tao anatin'ny fahotana. Ity toko fatelo sy toko fahevarity moa zany dia ray ihany izy io, zany hoe mifampitohy lay teny. Dia ny zavatra resahany eto a dia hoe ny tanin'ny zanak'Israely an'ny Jordana sy ny tsangam-bato natao tao Gilgala ary ny taotry ny Amorita sy ny Kananita tamin'izany fotoana zany. Raha ohatra ka iverenantsika kely le tantara tao amin'ny toko fahatelo dia arak'ilay nyresako taminao teo dia nampiomana i Josoa rehefa nomen'Andriamanitra teny Josoa dia mitodika tao amin'ny fiangonana tao amin'ny zanak'Israely amin'izay masony ny hoe rehefa afaka teloana dia hitany Jordana ianareo tany amin'ny toko voalohany zay, dia atao amin'ny toko faharoa, dia atao amin'ny toko fahatelo ty amin'izay atombotra le fotoana zany. Dia ny zavatra nyresahany eto amin'izay dia hoe resaka fahamasinana. Arak'ilay teny manao hoe manamasina ny tenanareo fa anao fahagagana eo aminareo Jehovah. Zany hoe zay le tereniko anareo hoe misy dingan'ny fitombona izy io pasteur. Mpino nampanompon'Andriamanitra na ny fiangonana anankiray zany maniry esan'ny herin'Andriamanitra ao anatin'ny fiangonana, na maniry ny esan'Andriamanitra ao amin'ny fiainan'ny mpino anankiray na ao anatin'ny tokantrano na mpino anankiray, dia manana anjara toerana lehibe ao amin'ny tokantranon'ny mpino sy ny fiainan'ny mpanompon'Andriamanitra ary ao anatin'ny fiangonana dia ny fahamasinana. Ny fahamasinana ary na i Mosesy na i Josoa dia efa nanana n'izany expérience zany hoe rehefa anao zavatra somary ny goavana kokoa Andriamanitra dia tsy any amin'ilay zavatra goavana kokoa no mahatonga dia miasa Andriamanitra, fa ny zavatra tenenin'Andriamanitra aloha dia ny hoe manamasina ilay fiangonana. Ary indro mihitsy Josoa no nitenenan'ny tompo tamin'ny voalohany te hoe manamasina tenanareo fa afaka 3 andro, dia avy eo indray hoe manamasina tenanareo fa rapitso. Zany hoe ina moa le fahamasinana io moa samy manana ny interprétation mahakasika an'le fahamasinana, fa ny zavatra ampitaitsika fotsiny dia hoe ilay toetra n'Andriamanitra masina zay mifindra amin'ny fiainan'ny olona zay ny atao hoe fahamasinana amin'ny ankapobeny zany pasteur. Fa azo dia tahena amin'ny antsipriany zay zavatra izay. Ary vokatra zay ilay hoe fiainan'ny fahamasinana tao amin'ny Josoa zay sy tao amin'ny fiangonana dia ny antso fahagagana ho tonga. Ny antso fahagagana ho tonga, ina le fahagagana nyseho teo lay on'ny Jordana ny tranga. Halleluja. Ny tranga lay on'ny Jordana zany hoe ny saraka anankiroa takany atotam-bato izy ny ten'Andriamanitra amin'ny andaniny isakilany, dia nandeha tany maina ihany koa ny zanak'Israely tamin'ny fotoana io. Hitanao zany fa hoe le fahamasinana zany n'Andriamanitra tsika ry havana tsy mivaky loha amin'io resaka fahamasinana io. Dia hoe manompo ny tompo dia manompo ny tompo dia manompo ny tompo dia miandrandra fahagagana dia miandrandra fanasitranana dia miandrandra fitahiana dia miantsoantso hoe mivola dia asaovy mody ny vadiko fa maditra sy tany to ekiboko mivonto ty nefa ianao mpanompon'Andriamanitra. Fa ny marina dia izao misy fitsipika omeny ny soratra masina, ary zay fitsipika omeny ny soratra masina zay dia anisan'ny zavatra keza be ity resaka fahamasinana ty. Zay mahatonga amin'ny baiboly miteny hoe manamasina ny tenanareo fa rampitso dia anao fahagagana eo aminareo Jehovah. Zay le toko fahatelo zany pasteur aloatra hoe fitinyko amin'ny ankapobeny zany zany hoe itodiantsika amin'ny vahoaka an'Andriamanitra hoe mahatonga ny baiboly zany miteny pasteur manao hoe ny masina aoko iamasina trany, ny marina aoko iamarina trany, ny madio aoko iamadio. Misy hevin-geza be eo amin'ny fiainana ara-panahin'ny mpino satria fantatr'Andriamanitra mihitsy fa zao fiainana aty amin'ny andro farany iainantsika zao dia miasarotra ary zany mahatonga ny olona mananao foana ndray satria miasarotra le fiainana, na dia vahoaka an'Andriamanitra nampino aza mananao foana satria sarotra le fiainana. Kanefa zany reto miteny mora io fiainana io ao anatin'ny andro sarotra dia ho mora ny fiainana rehefa manomboka mitoetra amin'ny fiainam-pahadiovana le olona, dia manomboka miaina ao anatin'ny fahamarinana le olona, ary indrindra manana n'ilay toetra ny fahamasinana ilay olona dia ahita fiainana tsara izy miaraka amin'Andriamanitra. Satria ny fahamasinana no karazana ohatra hoe antenne na émetteur ifandraisantsika eo anatrehan'Andriamanitra. Zay mahatonga amin'ny bokin'ny Hébreux miteny manao hoe izay tsy manam-pahamasinana dia tsy ahitany tompo.
zany hoe tsy ny olona mivavaka rehetra no hita n'Andriamanitra, tsy ny olona miantso manao alleloia sy amen sy mitehaka rehetra no hita n'Andriamanitra, fa raha toka tsy misy fahamasinana ao anatinao tsy ahita n'Andriamanitra nao oviana nao oviana. Ka zay mahatonga amin'ny teny hoe io no émetteur na antenne ifandraisana amin'Andriamanitra. Pasteur Alvarez. Eo ny toko fahaefatra diny voalohany dia hoe ary rehefa tafitany Jordana avokoa ny olona rehetra. Eto zany aloha zany mazava tsara mihitsy fa le olona rehetra niaraka tamin'ny Josua tafitany daholo tany Jordana satria le olon'ireo nanaraka mibaiko dia nitoetra tao anatin'ny fahamasinana. Zany manam-porofo pasteur hoe ny mpino zay manaraka ny toro-teny sy ny fampianarana ara-baiboly eto le mpanompon'Andriamanitra dia tafita midingana manaraka foana, tsy maintsy misondrotra kilasy. Zany ho ny Jordana zany mitovitovy amin'le ranomasina mena ihany zany raha resahana. Satria zao tondraka tany amorony mihitsy zany Jordana amin'io. Tsy haiko hoe ina ny renirano lehibe indrindra eto Madagasikara hoe mangoky na andeha ataontsika hoe Betsiboka na tsy zay zany marina dia ianao kilomètre eo zany ngeza be io rehefa tena tondraka zany le rano alohan'ny izy ilay hivoaka ao amin'ny ranomasina iny dia tena mitovy amin'io ranomasina ihany, ary mitovitovy an'izay mihitsy zany ny zavatra niseho tamin'ity on'ny Jordana ity tamin'ny fotoana io. Ny olana teo anao ny zanak'Israely zany ny raha jerena amin'ny fijery mahitsy dia hoe on'ny Jordana tondraka, fa ny olana teo anatrehan'Andriamanitra tsy Jordana velively mihitsy. Ary Andriamanitra tsy manana olana amin'ny olana pasteur, tsy manana problème amina problème Andriamanitra, tsy tsisy olana amin'Andriamanitra ny olana, fa ny olana amin'Andriamanitra dia hoe androso ianao sa hiemotra, vonona ve ianao hanapaka n'io problème io, vonona ve ianao indro zay voalaza amin'ny baiboly, any zany an'Andriamanitra. Ary zay no mahatonga ny akamaroan'ny mpino be lehibe tsy mahita valim-bavaka, tsy mahita ny voninahitr'Andriamanitra satria rehefa eo anoloan'ny ady sarotra sy mitafidrivotra dia mitambotsitra miemotra, mitady vahaolana any akafa, fa tsy samy roso ao anatin'le ady, tsy samy miatrika n'le ady miaraka amin'Andriamanitra. Fa io rehefa atrehany io pasteur misaraka io on'ny Jordana io. Ohatra zao mety misy karazan'olona zao tao anatin'ny tokantrano ty manakitra mafy na reto no anatany kibonao andeha hoaritsika io le ranomasina mena na Jordana. Atsika ty na tsy ahitany Jordana zany hoe andao any amin'ny tanin'ny Israely dia andao tsy any le resaka eto, fa le Jordana eto zany maneho an'ny habean'le problème ile zava-tsarotra lalovany olona. Dia raha ohatra ho tenentsika hoe misy aretina ao anatinao zay mihaino an'ity fantarana ity zao dia zany teny aminao fa raha ino ianao ny tenin'Andriamanitra zay ambara aminao eto hoe manamasina ny teninao fa ikisaka amin'izay io problème io baterao zay teny zay. Zany hoe misy vanim-potoana lay toe-panahintsika lay ao anatin'ny tokantrano misy endrika tsy fahamasinana, dia zay mahatonga lay vahaolana tsy mety mitranga, mahatonga lay fitahina tsy mety tonga. Dia zavatra anankiray faharoana zay ny Josua dia hoe mandroso amin'izay misy toromarika ny meny tsara teo miaraka amin'ny mpisorona, miaraka amin'ny mpitondra ny fiara-faneken'i Jehovah, miaraka amin'ny olona rehetrarehetra ndao androso. Dia vao manitsaka ny tongotry ny on'ny Jordana zany hoe lay olana zany azo atao tsara ny manitsaka azy. Ohatra hoe marary ny kibonao amin'ny anaran'i Jesosy hitsahako zany, tsy manaiky toerana zany miaraka amin'iny maina ny aretinao io, tena maina io aretinao. Zany isy zavatra nafaly pasteur voninahitra an'Andriamanitra tao anatin'ny teny zay nataontsika teto. Ohatra zany mihitsy melohan'ny andraisan'ity fandraisam-peo ty dia misy vehivavy anankiray narary mafy, dia tao anatin'le teny iny pasteur ozy ny teny mafy ianao ozy, dia ohatrany hoe nivoaka avy any le aretina miaraka amina raha mivaingana be, tonga dia sitrana le olona zany hoe le teny torina zany misy fiatraikany any amin'ilay olona zany pasteur. Ary zay mino tsy maintsy ahita ny voninahitr'Andriamanitra, zay mino tsy maintsy ahita ny voninahitr'Andriamanitra, satria mazava tsara le teny eto manao hoe ary rehefa tafitany Jordana avokoa ny olona rehetra. Hitanao zany tsy misy tavela tany ampitany Jordana, dikan'izay nandresan'le problème zany ny olona rehetra rehefa nanaraka le toromarika Josua pasteur Alvarez dia tafitany Jordana zany. Inona ny zavatra nitranga rehefa tafitany Jordana? Zao ny zavatra nitranga teto ozy izy hoe mangalao izy lehilahy 12 avy isa-pirenena, dia eo amin'ny 19 hoe dia nanao izany zanak'Israely araka izay nanodiny Josua ka naka vato 12 teo voan'ny Jordana araka izay nolazain'i Jehovah tamin'i Josua araka nisan'ny fireneny zanak'Israely ka nentiny nita niaraka taminy eo amin'ny nitobiny ka napetrany teo
ary vato 12 no natsangany Josoa tao Jordana teo amin'ilay nijoron'ny tongotry ny mpisorona izay nitorany fiaran'ny fanekeny Jehovah ary mbola ao ihany reny mandraka androany efa nresantsika foana io pasteur Alvarez isaky ny manomboka zavatra anankiray a de mamorona ny mpanompon'Andriamanitra tao anatin'ny Baiboly isaky ny manao dingana na manao zavatra anankiray de manao altara de manao fanatitra zay anankiray fa isaky ny misy fandresena koa isaky ny misy fandresena zany de misy fanatitra sy fisaorana eo anatrehan'Andriamanitra Josoa vao tafitany Jordana ny zanak'Israely de tsy mainka nanakatona ny Jordana izy fa ny saintsainany zay tokony atao ary tamin'izay fotoana zay indrindra pasteur Alvarez no ivoarainy le tenin'Andriamanitra de ny zavatra nataony Josoa nanangana altara izy aloha le vato 12 araka nisan'ny zanak'Israely mbola ao reny mandrakandroany izy ny tenin'Andriamanitra mbola ao reny mandrakandroany de nanao fanatitra teo anatrehan'Andriamanitra izy isaky ny avy mandresy ianao nanomboka zavatra de zany ny principe biblika pasteur hitehirizana an'ilay fandresena hitehirizana an'ilay fahombiazana mbola ho hitantsika aoriana kely eo anefa misy toyany io teny io ny amin'ny fomba nandresen'ny Josoa nanodanana le mandan'i Jeriko fa tsy mbola nisy tantara ohatra ny tiana tamin'ny andro Mosesy azy satria lay commandeny miaramilan'ny Jehovah mihitsy no tonga teo zany hoe voasitony Josoa tamin'ny alalan'ilay fahamasinana ary voasitony Josoa tamin'ny alalan'ilay altara sy fanatitra zay nataony de nankasitran'Andriamanitra ny zavatra nataony pasteur Alvarez ary de ozy izy ny soratra masina inono tsara ny ty andalan'ny soratra masina zay nyvakinao teo ty eo amin'ny 9:10 de ozy izy manao hoe tam'zany andro zany no nanandratany Jehovah ny Josoa teo io masony zanak'Israely rehetra ka de natahotra azy ny olona tahaka ny efa natahorany an'i Mosesy tamin'ny andro rehetra ny ainany jereo tsara Alléluia teo zany vao tena feno ny pouvoirin'ny Josoa teo izy vao tena feno zany hoe navitany dingana lehibe io eto aloha mariako tsara tsy de le hoe fagagana nataony Josoa loatra nampisandatra azy tsy any le izy fa ilay altara nataony sy lay fanatitra nataony teo anatrehan'Andriamanitra iny le fanambaratsika hoe io fanatitra io miresaka io anatrehan'Andriamanitra miresaka io anatrehan'Andriamanitra ary misy zavatra tsy vitan'ny tonombavaka ao fa vitan'ny tonombavaka io fanatitra io anatrehan'ny tompo pasteur zany hoe io fanatitra io no mitarainy eo anatrehan'Andriamanitra ary io no nampisandratra ny Josoa Alléluia hitanao zany ny olona anankiray mahay manompo pasteur de misandratra ao anatin'ny fotoana tsy ampoizina ao anatin'ny fotoana tsy ampoizina no isandratany olona anankiray mahay manompo sy mahay manome voninahitra an'Andriamanitra de voalaza amin'ny Baiboly eto hoe natahotra azy ny olona rehetra eto mariako tsara fa tsy ny zanak'Israeliana natahotra azy fa ny orooro dolidoly ny Amalekita ny Amorita ny Jebosita Kananita ny orooro dolidoly ny zanak'Israely moa tonga de nankato satria nosoran'Andriamanitra faratampony tamin'ny fahefany Josoa de zay fahefana taon'ny Josoa zay ny rety eo amin'ny zanak'Israely ny akony ary tamin'ny firenena rehetra teto ambonin'ny tany mitanjaka zany Josoa zany pasteur Alvarez marina de marina tokoa zany pasteur satria tena niavaka manokana mihitsy ity Josoa ty teto amin'ty andininy faefatra toko fahatelo toko faefatra toko fahadimy ty araka ny nambaranao teo dia fandray mihitsy reo tantara reo tena hita hoe iverenao kely le fahamasinana ny tenany teo pasteur tena hita mihitsy hoe misy tanan'Andriamanitra miavaka mihitsy tamin'ity Josoa ty Josoa moa zany rehefa tanteraka reto azo lazaina hoe tena démonstration hoe tena nampitola gaga ary naketraka ny fomba mpanjaka rehetra manera-tany reto ny zavatra natrehan'i Josoa satria zao saraka ny ranomasina mena ny olona tamin'ny taloha nisy ranomasina mena de vory ny vahoaka pasteur ny vahoaka amin'io tsy hita hoe inona ary no atao tsy fantatra inona dinganao atao ndray fa niainga avy any amin'ny Josoa le commandement pasteur ary Josoa de efa nitenen'Andriamanitra hoe aoka isaintsaina mandraka riva ianao ny amin'ny bokon'ity lalàna ty tsy nisaintsaina problème Josoa tsy nisaintsaina hoe inona no ataoko mba atonga anao tafavoaka izy no telefonena na izy no atsona izy no mba olo-pantatra mba ho resahana fa nisaintsaina ny tenin'Andriamanitra tao amin'ny Josoa ny fanahy masina pasteur tamin'ny fotoana io ny olona misaintsaina ny tenin'Andriamanitra
misaintsaina ny soratra masina ary vonany akatoa azy dia tonga ny fanahy masina manampy azany olo zany paster ny fanahy masina tamin'izany fotoana zany dia tamin'ny Josoa rery ny asa tamin'ny fotoana io ary ny aingavany amin'ny Josoa araka ny teninao teo fahamasinana ny fanahy masina moa dia tiany ny olona manana fahamasinana paster na ny toe-tsain'ny Josoa dia masina na ny toen'ny zavatra nohan'ny Josoa dia masina na fitondran-tena Josoa dia masina ozy ny tenin'Andriamanitra ny amin'ny testamenta vaovao any hoe na mihinana nareo na misotro dia atao voninahitran'Andriamanitra fantany apetraka hoe zavatra ataonao ve manome voninahitra an'Andriamanitra za ve rehefa mihinana dia zavatra hoaniko ve manome voninahitra an'Andriamanitra zavatra sotroko ve manome voninahitra an'Andriamanitra ohatra paster hoe raha misy kristiana iray misotro labiera tsy manome voninahitra an'Andriamanitra zany paster ary sarotra ho an'ny fanahy masina mihinana ny miaraka amin'izany olo zany hoe hitoetra miasa mahery amin'ny fomba mahery vaika ao anatin'izany olo zany araka ny tenin'ny paster teo hoe zay masina aoka ia masina trany ny zavatra hoaniko ny zavatra sotroko ve sady masina ny manome voninahitra an'Andriamanitra fa reto vokatra reto zavatra spectaculaire zay fahagagana zay niainany Josoa reto dia vokatra ilay fanamasina tena na fisainana na leritretra be dia be ny olona amin'izao fotoana zao paster kristianina mpanompon'Andriamanitra fa ny saina io mahaloto saina mihitsy mieritreritra ratsy be foana izy ao anatin'ny saina eo fa mahita na lehilahy izy na vavy mba tsaratsara dia mitsiriritra ianao fitsiritana fisaitsainy ratsy ohatrany ohatra misy zavatra ratsy tiana ho tanterahana zany ao anatin'ny sainao sy ny fonao ao nefa ozy ny tenin'Andriamanitra hoe aoka tsy ala ao anatin'ny vavanao miteny ty lalany ty saintsaino andro manalina zany hoe Josoa zany paster dia niaina tao anatin'izay fahamasinana zay ary io fanahy masina io mihitsy nanomboka nifandray tamin'ny Josoa ary nanomboka henony Josoa daholo ny tenin'ny fanahy masina ny tenin'Andriamanitra rehetra ary zay teny zavatra nytenen'ny Josoa dia baiko avy amin'Andriamanitra avokoa ary nyseho voninahitran'Andriamanitra mba te hamakely ny asan'ny apôstôly paster tamin'ny asan'ny apôstôly toko 2 ato dia misy tenin'Andriamanitra ohatr'izay zay misy ifandraisany amin'izay zavatra niainan'ny Josoa zay zao voalazan'ny baiboly amin'ny asan'ny apôstôly toko 2 andininy fahenina zao vakiny asan'ny apôstôly toko 2 andininy fahenina ary rehefa norarany fanahy masina tsy hitoroteny tany azy izy dia nandeha namaky tany Frigia sy Galatia ka efa tonga tany atsisy Misia dia nitady akany Betania fa tsy navela ny fanahin'i Jesosy ary rehefa nandalo amin'ny Misia izy dia nidina akany Troasy io tenin'Andriamanitra io dia manambara ny fiasan'ny fanahy masina tahaka ny asany tamin'ny Josoa paster nagaga mihitsy i Paul teto dia nisy fitariana mahagaga zay nitarian'ny fanahy masina anazy saika hitoroteny tany azy izy fanorana ny fanahy masina saika hitoroteny tany toerakafa izy fanorana ny fanahy masina rehefa vakitsika eny andininy eo dia nitodika tany Eropa ry Paul apôstôly tamin'ny fotoana io nitodika tany Eropa ary nagaga ny fitarian'ny fanahy masina fa tao Eropa no anisan'ny elezan'ny filazantsara maneran-tany vokatra zay fitarian'ny fanahy masina manokana tamin'ny apôstôly Paul tamin'izay fotoana zay satria tao Eropa zany no nitahirizana rehefa jerevana ny tantara dia tao Eropa no voatahiry ireo soratra rehetra tamin'ny andro ny ainan'ny apôstôly paster ary zay zany tokony tsy abagagantsika hoe maninona moa ny Eropeana amin'izao fotoana zao no mandroso maninona moa ny Eropeana amin'izao fotoana zao no tahin'Andriamanitra be misy anisan' zany ny Angleterre tao France be dia be amintsika reo no manameloko amin'ny Frantsa noho ny hoe fanjanahantany fa ny zavatra tsara be dia be kosa tao France izay nisany ihany koa tao France tao ny Espagne tany Italie tany Rome tany Angleterre ny paritahan'ny filazantsara maneran-tany ary zay nitahin'Andriamanitra andreo Eropeana reo amin'izao fotoana zao izy ny tenin'Andriamanitra hoe mamindra fo amin'ny taranaka faharivo mandimby dia zay no misy fahagagana be zany tany amin'ny rehefa vakina moa ny asan'ny apôstôly hoe tamin'ny alalan'ny Paul apôstôly ny asan'Andriamanitra mahery vaika be tamin'ny tanany zany hoe nisy fahagagana ny sesisesy tsy akijanona mihitsy tamin'ny alalan'ny Paul vokatra io fitarian'ny fanahy masina io ary ny teny fikasana moa paster amin'izao fotoana zao dia hoe ny teny fikasana dia ho anareo sy ny zanakareo izy ny tenin'Andriamanitra amin'ny andro farany nadatsahaky ny fanahiko amin'ny nofo rehetra ozy Andriamanitra amin'izao fotoana zao tsy any amin'ny Paul apôstôly rery ny fanahy masina tsy any amin'ny Josoa rery tsony ny fanahy masina tsy amin'ny alalan'ny Josoa rery ihany ny tian'Andriamanitra ampisehona fahagagana lehibe na amin'ny alalan'ny Paul apôstôly rery ihany fa ho anao zay mandray an'ity filazana miaino amin'izao fotoana zao na izy ianao na izy afaka mandray ny fanahy masina ianao afaka hitoetra ao anatinao ny fanahy masina ary afaka hiasa amin'ny fomba mahery vaika amin'ny alalanao fanahy masina amin'izao fotoana zao ary isy zavatra goavana be iseho amin'ny alalanao raha vonina ianao isaintsaina ny tenin'Andriamanitra anamasy tena andray ny fanahy masina anaiky ny fitarian'ny fanahy masina ho finoana ny fanahy masina batisa ny fanahy masina dia hitanao fa isy fetraikany tsy aminao rery ihany
fa ho anao sy ny tokantranonao any amin'ny fiangonanao any amin'ny firenena zay misy anao any amin'ny tantaranao sy ny taranako mandimby anao dia isy fetraka eny an-trano ny fiasan'ny fanahy masina fomba mahery vaika paster eo amin'ilay toko fadimyandriny voalohany toy izy hoe ary ny mpanjaka rehetra amin'ny amorita ny andafiny andrefany Jordana sy ny mpanjaka rehetra tamin'ny Kananita any amory ny ranomasina rehetra nandreny nanamaina ny Jehova ny rano ny Jordana teo alohan'ny zanak'Israely mandrapitany dia ketraka ny fony ka verevitra izy noho ny tahoany ny zanak'Israely. Jereo tsara zany paster fa raha iverenako kely ilay fanazavana teo ambony dia ilay fijoroany Joshua tamin'ny sitrapon'Andriamanitra ka nitariany an'ireo zanak'Israely ireo zany ny fijoroany tamin'ny fahamasinana dia voalohany aloha nisy olona ifahagagana ngezabe anatonga an'Andriamanitra nampiasa azy fa faharoa dia hoe fotoana ihany koa nanandratan'Andriamanitra azy teo imason'ny olona rehetra ary fahatelo zay tena goavana be dia hoe na ny fahavalony rehetrarehetra sy ny ireo mpanjaka zay ila ady aminy dia tonga dia ketraka ny fony paster Alvarez eo zany dia misy fomba zany ohatra hoe ho an'ny olona mpitantana fiangonana na mpitantana orinasa na mpitantana firenena zany na ao atokantrano ny ray mpianakaviana moa dia anisany mpitantana ao atokantrano dia misy an'ity foto-kevitra zay nomen'Andriamanitra ny Joshua ty zany hoe Joshua zany dia anisany naomby izy manena moa izy nahatonga anazy naomby paster voalohany dia nandray ilay fampianarana tao amin'ny Mosesy izy i Mosesy le efa nazavaintsika teto hoe Mosesy tsy nisy nampianatra fa ny dogma na ny doctrine Mosesy dia ny anarana mivantana tamin'Andriamanitra ary tsy Mosesy no niteny an'izany fa Andriamanitra mihitsy no niteny an'izany hoe tahaka ny olona miretsaka ny sakaiza mifanatrika no itenen'Andriamanitra tamin'ny Mosesy ka ireo karazana teny zay nomen'Andriamanitra Mosesy zany dia Andriamanitra direct nanome an'ilay izy tamin'ny Mosesy dia Joshua no nianatra tao amin'ny Mosesy ary rehefa nianatra tao amin'ny Mosesy Joshua dia zao nandray an'ilay fahasoavana nandray an'ilay osotra nandray an'ilay fametratanana tao amin'ny Joshua tao amin'ny Mosesy Joshua dia nahazo an'ilay fahefana tao amin'ny Mosesy izy nifindra tao aminy daholo izy halleloia ary rehefa nifindra tao aminy izy dia iny foto-kevitra Andriamanitra tao Mosesy iny ihany no nampiasain'ny Joshua zany anie paster tena hitako hoe azo ampiasaina mihitsy amin'ny fitondrana na io fitondrana firenena na fitondrana commune na fitondrana ankohonana na fitondram-piangonana zany hoe lay foto-kevitr'Andriamanitra i Mosesy nanana mpanolotsaina be dehibe Mosesy fa saingy izao ny foto-kevitr'Andriamanitra no nitondrany Mosesy ny firenena ary ny foto-kevitr'Andriamanitra no nitondrany Joshua ny firenena miainga tamin'ity soratra masin'ity foana izy ary tsy niala tamin'ity tenin'Andriamanitra ty tsy niala tamin'ny tenin'Andriamanitra io zany eny mahatonga le niresakytsika tamin'ny lesona teo ambony teo hoe manangana alitara izy dia manao fanatitra manangana alitara dia manao fanatitra ina ho dikan'izany amin'ny fotoana izy mahatsapa hoe somary mandalondalo ady dia niendriky le hoe alitara dia hoe manolo tena eo anatrehan'Andriamanitra mandroso manolo tena andreo dia varim-barina andreo dia matoritory andreo dia misy zavatra mahavariana dia zay le dika le fanoratena le fanatitra indray dia zao marika ny hoe izy no Andriamanitra satria Andriamanitra dia Andriamanitra ny fanatitra satria zay anaterantsika fanatitra foana izy no Andriamanitsika mamonompotsika ohatra mandatsaka raha amina joro anankiray dia midevoly ny Andriamanitsika ny samponao Andriamanitsika mamonako lamenitsika na gisa mainky atao amina fananganana trano anankiray dia nidevoly ny Andriamanitsika ny sampony Andriamanitsika fa raha manao fanatitra eo anatrehan'Andriamanitra ho an'ny Jehovah Andriamanitra ray ho amin'ny asan'Andriamanitra dia za miteny paster raha marina ny Andriamanitra moa ve andray mivola hoe aiza ny versement tsy manao an'izany Andriamanitra mivola tsy mangataka ninina Andriamanitra fa mariky le fanoratena dia any amin'ny tranon'Andriamanitra ireny natao dia za miteny aminao fahakasitran'Andriamanitra zany olo zany paster ianao le ondranay ianao manana problema fomba fitaizananao zanaka na zanaka lahy na zanaka vavy na misy vanim-potoana tena tsapanao mihitsy hoe manana olana ianao eo amin'ny fitondrana commune na fitondrana firenena na fitondrana orinasa fanoloratena dia fanatitra io pasteur jereo tsara anie ao abokon'ny Joba toko voalohany 1:7 dia i Joba tsy nifantoka tamin'ny tenany Samrery fa i Joba ozy ny ten'Andriamanitra hoe mandrakariva dia manao fanatitra ho an'ny zanany lasa ny zanany vavy
le zanalazanany vavy variana loatra de ijoba mihitsy no mitondra le fanatitra ifolany eo anaty an'andriamanitra ho an'ireo taranan'ireo de nakasitra an'andriamanitra ijoba marina fa nandalo fizato etra izy fa maty reo zanandreo fa naverin'andriamanitra ireny avy eo naverin'andriamanitra ihany inona natonga an'izay le fanatitra joba teo ampiantoana no nakasitra an'andriamanitra ary ny anon'andriamanitra zay feoan'le fanatitra joba zay foana mahatonga antsika miteny manao miteny fanatitra io pasteur Alvarez miteny fanatitra io misy olona mondro anareo efa mitomondresaka momba ny fanatitra narakitra navafolo-karena dia manahirana azy miaino an'izany fiveran'ny olona ohatrany hoe fitiavam-bola tsisy resaka voly zany resako anao zany fa resaka tenin'andriamanitra resaka tenin'andriamanitra afaka tsy manao ny olona fa tsika tsy maintsy mitory le sitrapon'andriamanitra marina mba tonga le olona ho tahin'andriamanitra pasteur Alvarez satria be dehibe ny ohatrany hoe bino a tena mivavaka fa tsy mivoaka mpandresy mihitsy mampalahelo ny baiboly miteny hoe manoatra noho ny mpandresy tsika amin'ny alalan'ilay tiatsika de ohatrany toko sy andininy be fotsiny ao anaty baiboly eo le izy petraka fotsiny ao fa natao an'izy ary tsy ho an'ny paoly efa tsy otsony petera nga eo tsony tsy otsony ra maso maria nga eo tsony tsy otsony izy tsy otsony timoty efa tsy otsony sy reo mpanompon'andriamanitra zay nalaza tamin'izany fotoana zany ianao zao ny eo izy zany le manoatra noho ny mpandresy tsy tokony zasy anao ve ka nisan'ny pasteur Alvarez nampandresa Mosesy nampandresa amin'ny Josoa zay toepo zay masina fanatitra fa folo-karena sy fanolorantena teo anaty an'andriamanitra ile hoe altara ary zay nyresaka eto pasteur Alvarez de nahatonga azy ny orory ny fahavalony natahotra ny fahavalony inona moa ny dikan'izany pasteur jereo tsara za tena mahita mihitsy fa be dehibe ny mpanompon'andriamanitra ampiasain'andriamanitra tena misy fahasoavana manokana voakasiany fotsiny io marary io sitrany io marary io ametraha-tanana io kibon'ny olona marary io sitrany io ary ho anao zay mihina am'izao fotoana zao ka marary ianao a sitrany ianao amin'ny anaran'i Jesosy manendro loharano aretina rehetra amin'ny fiainanao a amin'ny anaran'i Jesosy a sitrany ianao am'izao fotoana zao raiso zany kasika ny fanasitranana zany satria nidikapoka tamin'i Jesosy a manasitrana anao be dehibe ny olona pasteur manana zay fahasoavana zay tena hoe misy an'io osotro ny fanasitranana fanafahana ositra tena mitona fanahan'olona ho amin'ny fanjakan'andriamanitra be dehibe ny olona manana zay ositra zay de etsakilany kio nefa nibetsaka koa ny tsy manana an'izay ny zavatra ataon'le manana de miasa ho an'andriamanitra izy ampanetretena ary tokony kolokoloiny ampanetretena zay ositra zay fa raha vao mirehare le olona de dirany fanaratsy dirany fanamamitaka zany hoe ny fikolokoloana le fanomezam-pahasoavana de tandremana tsara zany pasteur satria na de josoaza teto na tonga ny josoana tanjaka be nomban'andriamanitra ary nampiororon'ny fahavalony de josoana netritena na nampiasain'andriamanitra azy etsakila nefa misy an'le olona ihany ko somary ohatrany hoe ny elan'ny tanan'andriamanitra na somary maimaina de reny randray le ohatrany hoe manenjika tsy ilainy zany fahagagany zany tsy ilainy zany délivrance zany zay foana ny azy zany tsy ilainy zany toko sy andininy zao ny ampedina satria tsisy nininona ho aminy de toko sy andininy io ny ampedina tsy zany ny zava-dehibe tsy zany ny lalana makany an-danitra ore olona lay andriamanitra ivavahantsika ty mpanao fahagagana ary toetra manao fahagagana tsy mety io raha tsy manao fahagagana ary ny olona mahita fahagagana sy tahin'andriamanitra eto ambonin'ny tany no hiditra ny amin'ny fanjakan'andriamanitra pasteur za zany de miteny an'izay a fa raha tsy miaino anao andriamanitra eto ataonao ahoana ny hiditrany tsy afaka no tafiditrany ny olona tsy hainon'andriamanitra babaka eto ary efa nazavaintsika teto foana ny hoe avy anareo zay notahin'ny notahin'ny raiko zay ny an-danitra avy mandrovany fiainana mandrakizay izy tsy miteny manao hoe avy anareo rehetrarehetrarehetra ory tany ambonin'ny tanytany fa fantatry ny fikelezanainanareo fa ireo olona notahin'andriamanitra na tsapa fa notahin'andriamanitra no mandova ny fiainana mandrakizay tsy diso zany fa ao anatin'ny baiboly misy zany matitoko fa 10 de drandray de varina manenjika izy rehefa le inty izy ny anjala reo manao délivrance foana ny anjala reo de volondroany ary de misy aza moa de mampalahelo ny anjala reo pouvoir nalaina avy tany Nigeria nalaina avy tany Afrika Atsimo nalaina avy tany Ethiopie tany Congo ny any sasany zany any sasany pasteur tena mampahonena ndraindray le zava-misy fa ny marina de izao ijosoatsy naka pouvoir ata izy fa nianatra tao Mosesy izy
dia natahotra ny fahavalony zany hoe mpanomponyandriamanitra anankiray zany pasteur alva resy rehefa miorona sy miaina amin'ny foto-kevitr'andriamanitra io dia lasa be ositra be ary mampatahotra ny fahavalo be ositra io Josoa io Josoa ny tsy ilavaliny tamin'ny fahavalony fa ny fahavalony fotsiny tonga dia avakiko tsara le izy eo amin'le toko fadimy voalohany tapany faharoa dia ketraka ny fonoka verevitry no ny tahony zanak'Israely natahotra le fahavalo satria be ositra be loatra Josoa no le fahasoavana atao amin'ny Josoa zany nampatahotra reo fahavalo reo zay no zay teneniko amintsika hotsika mpanompon'andriamanitra tsy tokony ho taitra amin'ny fanenjehan'ny olona ianao rahalahy tsy tokony angovotra noho ny fanenjehan'ny olona ianao raha nabava fa ny devoly matahotra noho ny fisina ho eto ambonin'ny tany vokatry ilay ositra matavy ao anatinao vokatry ilay herin'andriamanitra ao anatinao ao ny resaka atao zao teo resaka i Paoly zany eny hoe be ositra Paoly zany be ositra tamin'ny Paoly mbola tsisy ositra ankamony nisy nanenjika fa no le fahasoavana atao anatin'ny Paoly le ositra be atao anatin'ny Paoly dia natao zay amono azy sy nanaovana tsinitsina azy fa tsy nahafatin'ny Paoly reny olona nikendry namono azy reny pasteur fa tsy maintsy vita ny fitoriana filazantsara araka ny teninao teo hoe taty Eropa ary anisan'ny voalohany tamin'ireny tao Grika tao Grèce ary zay mahatonga ny baiboly anampiko le fanazavanao teo manao hoe voadika tamin'ny teny Grika ny baiboly tsy hoe andriamanitra ny Grika ny andriamanitra raha mitentsika hoe Jesosy dia tsy hoe zany hoe andriamanitra ny Grika fa anisan'ny tombony lehibe voatahiry tamin'ny teny Grika ny tenin'andriamanitra pasteur zany hoe raha tsy nisy zany ny ireo fitoriana filazantsara tany Eropa ary anisan'ny zany ny Grèce dia tsy voadika tamin'ny teny Grika ty tenin'andriamanitra ty fa levony io tsy tatsony io ka raha miteny hoe Jesosy tsy andriamanitra ny Grika miteny hoe Jehovah tsy andriamanitra ny Grika fa andriamanitra ny baiboly io pasteur Alvarez sy ry mpiaino ajaina atao anatin'ny tokantrano ato izany mahagaga mihitsy pasteur ny zavatra nitranga teto tena mahavariana ary tsy mbola nisy olona ny aina zany hoe eo masony vahoaka rehetra zany ianao Josoa zany no mibaiko fotsiny ianao ndany ianao mpisorona nareo mpisorona reo anaovy tsara ny fitafianareo araka ny didiny Mosesy io na tamin'ny fitafiana zany hoe pasteur tsisy mifitafina mandehandeha ho azy hoe ny mpisorona sasany manao hoe alao zay raka anao pataloha jean slim dia sasany manao hoe alao zay anao blouson zay sasany manao hoe alao anao débardeur zay tsisy an'izany fa araka ny voalaza soratra masina daholo na ny fitafian'ny mpisorona na ny mozika mandeha eo tsisy zany hoe ny anay ataovy hip hop ny sasany ataovy rock ny sasany ataovy slow sasany ataovy tsapika fa mandeha araka izay fitarihan'ny fanahy masina daholo hatramin'ny fiderana tsy zavatra mandehandeha ho azy zany ary voalaza ten'andriamanitra avakitsika teo fa ireo zanak'Israely reo dia vohomana tahaka ny maramila andeha hiady ny fijery azy niainga hatrany amin'ny tany Egypte ny ampitan-dranomasina mena katratehan'ny ony Jordana dia voatazona trano izay fitarihan'ny fanahy masina zay pasteur ny mpisorona na fibaikoan'ny Josoa mpisorona hoe mandehananareo makery alohanareo misy sabo 2 keo ny elaelantsika hotazana tsara nareo rehefa mandeha dia Josoa daholo zany niangany commandement rehetra teo pasteur mandeha amin'izay ny zanak'Israely rehetra tsy hoe mandeha amin'izay hitsiny lohany sy zay tiany andeha hoe any anay raka dia ary amin'ny akaviny teny andehanana tsy misy an'izany fa mandeha araka tsara ny tenin'andriamanitra ary dia zavatra nitranga teto ne pasteur raha amin'izao vanim-potoana antsika izao dia io ny ilay azo lazaina hoe surnaturel tsy takatry ny saina ahoana moa ny atakaran'ny saina amin'izany pasteur hoe ahoana ny fomba ny sarahany ranomasina io ony Jordana io anakiroa dia mandeha tany maina eo ny zanak'Israely rehetra mandrapitany izy rehetra tsisy tafajanona na ray azy ary ny fiaran'ny fanekena nijanona teo ampovoan'ny ony Jordana dia nijanona teo ny rano ny eto tahaka ny eto tan-javatra tereapita mandrapita ny zanak'Israely anefa ny ony Jordana amin'ny fotoana io tondraka zany natao hoe surnaturel zany surnaturel zany dia hoe tsy takatry ny saina supernaturel ozy ny tena Kristy dia tahaka zany koa ny ainan'ny asan'ny apôstôly pasteur tamin'izany fotoana zany rehefa lasa Jesosy ka nirotsaka amin'ny fanahy masina taorian'ny andro Pentecoste dia zao rehefa vakinao io asan'ny apôstôly rehetrarehetra io dia zavatra hita rehetrarehetra io pasteur dia zay resaka surnaturel daholo zany hoe zavatra tsy takatry ny saina daholo hoe ahoana moa ny fomba na izandro Petera nanangana ny malemy napiratra maso ny jamba nanangana ny maty nandahatra soratra masina teo alohan'ny mpitondra fivavahana tamin'izany fotoana zany nitatra fiangonana olona 3 ndray natao batisa teno eo noho zay hery surnaturel ny herin'ny fanahy masina tao anatin'ny tsirary avy zay azany zavatra zany pasteur
tokony fantanina mipetraka hoe mba misy toy zany ve ao anatin'ny fiangonako am'izao fotoan'izao misy zavatra surnaturel misy fahagagana misy fanasitranana misy fitahin'andriamanitra misy fivampiainana misy zavatra sy takatry ny saina mitranga avy ao anatin'ny fiangonako am'izao fotoan'izao zay fantanina mipetraka satria zay mihitsy le fomba fiasan'andriamanitra paster sy tian'andriamanitra ho atao arsivo fotsiny paster ty ten'andriamanitra ty hoe dia nagaga tokoa zany natao tamin'ny androny Josoa zany dia nahavariana tokoa fa zany hono hoe tsy arsiva fotsiny fa fiainana ary tian'andriamanitra iainantsika am'izao fotoana izao fantanina mipetraka amiko dia hoe zany hoe mitranga amiko zany hoe mitranga amin'ny fiangonako ary raha tsy mitranga zany dia inona tokony atao mbola tsy tary ianao zavatra nataony Josoa araka ny zavatra nytenen'ny pasteur to dia hoe nandinika soratra masina nakatony soratra masina nandeha araka ny fitarian'ny fanahy masina nanamasy tena ary tsy niala tamin'ny tenin'andriamanitra na amin'ny akaviana amin'ny akavanana ary Josoa rehefa niteny dia tsy niraisin'ny olona tahaka ny hoe Josoa miteny io pasteur ary zay ny problème an'olona am'izao fotoan'izao rehefa misy mampianatra na misy pasteur mampianatra azy jerevany le olo hoe ianona io fantatry io rangahy io ary io mipetraka any ambany alitos io mipetraka ary amin'ny adresy ohatra zao io tsy haiko misy 91 zay ny adresiny any ny adresin'ny olo jerevan'ny olona amin'ny adresiny sy ny trano ipetrahany sy ny zanany sy ny vady aman-janany le olona fa tsy zay ny jerevan'ny olona tamin'ny andro Josoa fa hoe Josoa rehefa miteny dia mitondra tenin'andriamanitra manahoana koa fandraisanao mpanompon'andriamanitra miteny aminao am'izao fotoan'izao na amin'ny fiangonana misy anao tena raisinao ve le izy hoe araka ny soratra masina marina hoe fanahy masina andriamanitra miteny aminao ary tokony akatoavinao zany araka ny tenao tokoa pasteur dia hoe n'andriamanitra io dia andriamanitra fanatitra be dia be pasteur ny olona am'izao fotoan'izao manadina zany fanatitra zany ary mampalahelo mihitsy any amin'ny Salamanta toko 5 kamaraha sy ty zao 5 ihany hoe andriamanitra dia andriamanitra manao fanekena amin'ny fanatitra andriamanitra io dia andriamanitra tsy ova maly sy ny ary mandrak'izay zavatra nataony tamin'ny Josoa dia mbola tiany tanterahana zavatra niainan'ny Josoa tamin'izany fotoana zany sy ny expérience Josoa mbola tiany ho tanterahantsika am'izao fotoan'izao ihany koa pasteur ity rano Josoa rano Jordana ity pasteur dia manambara zavatra be lehibe mihitsy tao amin'ny rano Jordana no nanaovana batisan'i Jesosy ary rehefa vita batisa Jesosy tao amin'ny rano Jordana rehefa feno 30 taona Jesosy tamin'izay fotoana zay natao batisa izy mihitsy nanolo tena atao batisa tao amin'ny rano Jordana ary Jona mpanao batisa nanao batisa azy ary rehefa niainga tao amin'ny rano Jordana izy niala avao dia tonga amin'izay ny lanitra ny sokatra teny amin'izay andriamanitra teny an-danitra milaza manao hoe ity ny zanako zay sitrako izy no eno ary teo koa i Jona mpanao batisa no niteny nanao hoe indro ny zanak'ondron'andriamanitra io le fanatitra ho an'izao tontolo zao teo andriamanitra zany vao nanambara ny sekreny hoe ity Jesosy tia no rehefa avy nita avy natao batisa tao amin'ny rano Jordana ity Jesosy tia no lay fanatitra no lay zanak'ondry no lay fanatitra no niota ho an'izao tontolo zao zany hoe tsy miova zany andriamanitra fa le planiny tamin'ny Jordana mbola planiny tamin'ny Jesosy ary am'izao fotoana zao koa andriamanitra dia manasa ny olona rehetra hoe mirosoa lalina manaova dingana hatrany rehetrany afanarahana tompo pasteur ia marina zay pasteur Alvarez le fisokafan'ny ion'ny Jordana mifono zavatra be lehibe izy io ary ny zavatra tena finosiny dia le hoe fahagagana satria i Josoa teto nanapaka ny ion'ny Jordana Elia nanasaraka ny ion'ny Jordana Elisa nanasaraka ny ion'ny Jordana Jesosy natao batisa tao amin'ny ion'ny Jordana ny akamaroan'ny olona rehetrarehetra tany amin'izany fotoana zany natao batisa tao amin'ny ion'ny Jordana milaza fiovampo fahagagana ary araka le teninao teo hoe mahakasika an'ilay tao hoe hery tsy takatra ny saina na ny surnaturel zay le izy zany pasteur Alvarez mamaraparantsika ny zavatra tiana ampita amin'ny retolony reto moa zany dia hoe manamasina ny tenanao fa raha ampitso raha afaka ampitso amin'ny fotoana rehetra raha voatazony zay fahamasinana zay dia anao fahagagana eo aminao andriamanitra ny faharoa dia izao ny hery sy ny fahasoavana ao anatina mpanompon'andriamanitra anankiray ny osotra matavy be ao anatin'ny mpanompon'andriamanitra anankiray dia misitona fitahina sy fanambinana be lehibe ary mampiorooro ny fahavalo manodidina azy ary tahaka ny sehono lay fahasoavan'andriamanitra tao amin'ny Josoa hoe nanandratan'andriamanitra azy ary raha tonga ny olona niainan'ny Josoa dia ilay fomban'andriamanitra amin'ny Josoa tao anatin'ilay famantarana sy fahagagana tao amin'io onony Jordana sokatra io no lay toe-panananana zay fahamasinana zay ka aza misalasala reo olona manapa-kevitra hijoro amin'izay fahamasinana zay tsy matiantoka pasteur ny pino anankiray menao anatin'ny fahamasinana satria ny mampalahelo moa am'izao fotoana izao dia
tsy hitantsony zay anavahana ny olona jentilisa sy ny mpivavaka fa mitovitovy na ny fomba fiteniny na ny fomba fiakanjony na ny fomba fanamboarany volo na ny zavatra hohaniny dia mitovitovy dolidoly paster Alvarez. Ny mampiavaka azy fotsiny sisa dia hoe le aty amin'ny ankilany tsy dia mira mpivavahana loatra fa le aty amin'ny ankilany mbola mira irara-mpivavahana tsara. Zay zany ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao ka ilaina iverenana. Eto moa zany dia arak'ilay tenin'ny soratra masina ny tsindrimandrin'Andriamanitra dia mahasoa fampianarana sy fantsiana zay diso ka natao taridalana ihany ny zavatra ambarana eto fa anjarany tsiraray avy no misaina sy mandinika ary mandray zay anjara tandrifo satria lamina sy programan'Andriamanitra ho anao dia nitahian'Andriamanitra ny fiainanao ny anambinan'Andriamanitra aminao tsy akijanona ny andraisanao fitahiana be dehibe avy amin'Andriamanitra kristiana ianao ary tokony ho tahian'Andriamanitra. Ivavaka ao anao tenako eto ampamarana nyity fotoana ity raha marary ianao anasitrana anao ny tompo. Raha amin'ny alalan'ny radio anao onjam-peo no andrenesanao nyty fandaranty ato amin'ny hôpitaly ato na ty ambany voatra ty sady miandromby ianao no manongilana amin'ny ty radio ty na ety ampiavana vary na mijinja vary ihany koa satria fa misy mijinja vary dia misy miava vary dia misy radio kely any ananany miaina amin'ny écoutera kely dia zao nefa eninoatra somary mararalina mosinao ivavaka ao anao ny tena nefa ho sitrany ianao ary indrindrandrindra moa ianao ato anatin'ity taxi be ty zay sorana manokana ny chauffeur sy ny receveur zay mba niavaka zany na roa miralana ny ray nanaiky ampandray an'ity fandaran'ity dia tena isorana be dehibe ao anareo ary indrindra moa ianao zay mpijery an'ity fandaran'ity aty ampitan-dranomasina eto Madagasikara indrindra eto Antananarivo eto dia andray fahasoavana sy fanasitranana manokana avy amin'ny tompo ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Ivavaka tsika tompoko. Ry Andriamanitra raiky tsara indrindra zay ny an-danitra misaotra anao ny amin'izany teny fahamarinana zany. Za mino Jesosy fa maro amin'ny mpanompon'Andriamanitra sy ny mpino no hiverina ray amin'izany lalan'ny fahamasinana zany tao anatin'ny fandrenesana ity toroteny ity. Amin'izao fotoana izao dia mametraka ny tanako amin'reto olona reto tompona dia mifanalavitra azy dia tahaka ny eo akaiky eo ihany zay Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy miala daholy ny aretina mazo an'reto olona reto ato amin'ny lamosina ato amin'ny tratrato sepotsepotra aty amin'ny atoko aty ohatra misy zatra mienjakenjana zany amin'ny anaran'i Jesosy no andidiko an'izany aretina zany amin'izao fotoana izao miala io amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona sy manan-kery avy Nazareta miala zany aretina zany amin'ny anaran'i Jesosy miala zany amin'ny anara maherin'i Jesosy Kristy leviny io amin'ny anaran'i Jesosy leviny eo amin'ny anaran'i Jesosy io aretina ao anatin'ny ila-kibo na zay ny mpitsabo manao hoe calcul rénal na calcul ty amin'ny aty aty reo karazana aretina ohatra ny tazo mavomavo zany marary vavony dia vadika mavomavo ny maso sy ny hoditra rehetra amin'ny anaran'i Jesosy no andravakany zany amin'izao fotoana izao miala ianao amin'ny anara maherin'i Jesosy Kristy leviny io amin'ny anaran'i Jesosy zao dia izao potehako amin'ny anaran'i Jesosy zany rava amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zany sitrany ianao amin'ny anaran'i Jesosy afaka ianao zay dia zao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo Andriamanitra mivavaka ihany koa hoan'ireto olona miandry vola misy volan-drasan'izy ireo tompo efa tamin'iny herinandro iny no tokony ho azo za manokana dia miantso ny anaranao tompo mpanomponao ty olona ity ary manantenanao Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo takano nanokafany Mosesy ny Ramasina mena nanokafany Josoany ny Jordana no anokafana ihany koa lalana sy fisokafam-piainana ho amin'ity olona zay mandray an'ity toroteny sy mijery an'ity fahitalavy ity amin'ny anara maherin'i Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra velona sitrany ianao amin'ny anaran'i Jesosy misokatra ny lalam-pitahiana amin'ny fiainanao amin'ny anara maherin'i Jesosy Kristy misaotra sady atompo ny amin'izany fahasoavana sy valom-bavaka be zany amin'ny anaran'i Jesosy amen amen. fitahiny tompo amintsika tompoko hotoizantsika indray raha mpitso miditra amin'ny toko fadimy tapany faharoatsika raha mpitso samy tahin'Andriamanitra daholo veloma tompo manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo fampianarana baiboly iray manontolo Genesis ka hatramin'ny apokalypsy ianarana ny famakafakana ny tenin'Andriamanitra ny hevitra lehibe izay avoakan'ireo faminaniana ao anatin'ny soratra masina amalinan'ny fanontaniana ihany koa izay mety tsy mazava ho amintsika kristianina maro isan-karazany izay arahinao eto amin'ity fahitalavitra ity isaky ny ora mahazatra tahaka an'izao
maraina ny atoandro ary ny alina manangana fiainana miaraka amin'ny jesosy kristy tompo fandarana manokana izay tontosaina sy atodotry ny pasteur randriary malala heritiana davidson sy ny pasteur tovina rivo tre marivony manasantsika rehetra tompoko